Tompokolahy sy tompokovavy, ry vahoaka malagasy, miha mitombo ny isan'olona maty. Araka ny feo heno dia efa 25 izy izao, satria maninona? Eto Antananarivo dia vao mainka mahery vaika ny zavatra ataon'ny gendarme. Gendarme tena mirehareha mihitsy hoe miaro an'i Andry Rajoelina sy Ravatomanga. Non, mampalahelo izany. Tena mampijaly le vahoaka nareo a! Tena tsy azo ekena reny herisetra ataonareo reny a, na amin'ny vehivavy, na amin'ny zamadinika, na amin'ny zazakely, tsy azo ekena reny. Ary tsy misy tarehimarika mihitsy avoakan'ny fanjakana satria afenina le izy kanefa fatapoko fatapirenena. Dia hitantsika mihitsy misy olona maty eo anatrehantsika en direct amin'ny facebook, tsy azo ekena reny. Député anakiray namana Rabenirina Jean Jacques maty satria domina camion. Io zany miaraka amin'olona maromaro noho ny ity crise ity. Nareo zany an mpitandro filaminana tsy miaro vahoaka sy ny fananany. Ary za misaotra ao Toamasina fa ny mpitandro filaminana dia miaro vahoaka sy ny fananany ary manao dia be miaraka amin'ny mpianatra, tsisy zavatra potika, tsisy herisetra natao, tsisy nina fa dia milamina. Faly dia faly za satria za dia anisan'ny olona mitaky hoe ny zavatra rehetra ataontsika ampilaminana. Diego mitovy amin'izany, milamina. Misaotra anareo boaka Diego. Mahafinaritra. Ary tohizo. Mitovy amin'izany koa Fianarantsoa sy ny sisa, milamina Antsirabe niaraka tamin'ny polisy, mahafinaritra mahita an'ireny. Satria polisy na gendarme na maramila io agnatin'ny fiainagna miaraka amin'ny vahoaka io, tsy managna jiro, tsy managna rano, agnatin'ny fijaliagna daholo. Fa le olom-bitsy mahazo vola araka ny heno hoe 4 milliards tamin'ny latsinainy namegna anjare, regny olom-bitsy regny mbola manenjika antsika io. Ka zay mahatonga anah miteny hoe Andry Rajoelina tsara mametra-pialagna agnatin'ny fahendrena tanteraka, mila mametra-pialagna. Le tambazotra ny fitondranao mihitsiny a, tsy vitany hoe enao sy Ravatomanga fogna fa le tambazotra tafapetraka eto Madagascar efa misy 7 taogna mahery. Non, tsy azo ekena. Aoka izay. Ka mety mbola mitohy amin'ny andro vitsivitsy izy satria mbola tsy nametra-pialagna izy fa le mankahery antsika mianakavy. Misaotra ny mpagnano gazety. Misaotra anareo. Hitako daholo regny nareo nienjegna nareo nantoragna bombe lacrymogène. Tsy regny ny demokrasia. Fa zay zao, za miaraka amin'ny avocat Maître Ken de hanao plainte any ivelany au niveau de le tribunal pénal international momba ny zavatra rehetra ireny fa afaka alefanareo aminay ny dossier fa dia ataonay maimaimpoana zany miaraka amin'ny avocat hitorintsika an'ireny zavatra ireny. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy, mankahery antsika mianakavy.